La fomba momba ny fiampiarina lavanila mahatsiaro marary ireo tantsaha amin'ny tsindry ataon'ny mpividy lavanila izay manao izay tiany atao mandritra ny tsenany lavanila raha ny fitarainan'ireo mpamboly. Mahery ny 50 taona ny vokatra lavanila lafo tao Nosy Be nandritra ny tsena tamin'ny taondasa saingy ahina hidiny izany amin'ity raha nambaran'ireo tantsaha noho ny vidin'ny lavanila tsy mahafa-po. Nandrindra ny sary momba izay vaovao izay ianjarako tonorainy. Fokotany misa enina ao anatin'ny komunina renivohitry Nosy Be isan-taona no anatanterahana ny tsenany lavanila. Raha ny tamin'ny 2020 tombanana teo amin'ny 50 taonina sy 30 senjato kilao ny vokatra lavanila lafo tao Nosy Be nandritra ny tsena. Saingy amin'ity ahina hidiny izany raha nambaran'ireo tantsaha noho ny vidin'ny lavanila tsy mahafa-po. Mahatsiaro marary ireo mpamboly amin'ny tsindry ataon'ny mpividy lavanila. Aza miteny hoe fa tsy fanjakana amin'ny vidy lavanila, tsy fanjakana ny tompom-bola, hitodika amin'ny président de la République agny moa lavitry, hitodika amin'ny préfecture aty Marikidrivotra izay tantsahan'ny Nosy Be tiako volagna izay, arovanareo zay vahoaka amin'io pirina petra ny fanjakana io fa anareo tsy afaka mijotso ambany an'ity, au moins zay areo manonga na farany ambany io. Efa nofaritana tamin'ny taondasa ny farany ambany amin'ny tokony hividianana ny lavanila saingy tsy nampiarina izany raha ny fitarainan'ireo tantsaha. Manao izay tiany atao ny mpividy vokatra mandritra ny tsena. Tamin'ny herintaona izao ny andro voalohany nanokafana ny tsena lavanila tao amin'ny fokotany Anjiabe, iray alina sy iray etsy ariary no hamarotan'ny mpamboly ny vokatra. Saingy latsak'izay 5,000,000 no anjifan'ny mpividy ny lavanila. Amin'ity 2020 ity indray no feran'ny fanjakana ho 5,700,000 ny vidiny farany ambany amin'ny lavanila. Mba fanjakana izy tokony mediatra tsara izy amin'ny prizy miapetraka satria misy izay magnararoatra na hoe kine tsy vidinao le entrika retardenao baka vidinao ambany na hoe raha ohatra misy olo vidy ambany de fanjakana izay tokony mandrendrevitra tsara hoe ino sanction sahaza le olo vidy ambany. Tombanana isokatra atoato ny tsenany lavanila ao amin'ny faritra Diana indrindra ny any Nosy Be. Nisy noho izany ny fivoriana fanomanana mialoha nametrapetrahana ny lamina sy ny fepetra maro samihafa izay notarihan'ireo mpikambana anatin'ny Conseil Régional de la Vanille faritra Diana.